Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 30 martsa 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 31 martsa 2023 amin'ny enina ora maraina. Iangaviana ny mpampiasa ranomasina fa hahery ny ranomasina amin'ireto morontsiraka ireto. Noho izany, filazana miloko mena ho an'i Morombe hatrany Cap Sainte Marie, Cap Sainte Marie hatrany Vangaindrano. Filazana miloko mavo ho an'i Besalampy hatrany Morombe ary Vangaindrano hatrany Mananjary. Noho izany dia mila mitandrina fatratra ireo mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ombre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona matevina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitsoka miandalana avy atsinanana ka ho sivy kilometatra isan'ora manakaiky an'i Mahanoro ary hitsoka avy avaratra ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vatomandry amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra hatramin'ny 2,3 metatra. Manoratra ny Taolaniaro. Hanorana tandrivo-drahona matevina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa dia 2 metatra hatramin'ny 2,5 metatra. Taolaniaro hatramin'ny Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolaniaro. Hitsoka miandalana avy atsimo sy atsimo andrefana ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap Sainte Marie amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina noho izany ary ny haavon'ny onja dia 3,6 metatra noho ny alin-drano avy atsimo fa hihena 2,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy ho avy atsimon'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia 2 metatra hatramin'ny 2,6 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Andrahona mitsitokotoko manakaiky an'i Cap Saint André. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa dia 1,2 metatra hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrivo-drahona mety haraha-kotroka ny ala sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany ny tolakandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina. Ny haavon'ny onja dia aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrivo-drahona raha kotroka ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina. Ny haavon'ny onja dia aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo enina metatra.